io zavatra mahagaga fa nanao filazana atao amin'ny page Facebook ary efa nisy koa mba maharitra fa fahiteny am'zany. Aleo azavaiko amin'ny vahoaka malagasy hazava ty raha ty mba tsy hiverimberina intsony. Zao nisy taratasy nalefan'ny ramatoa tonga ato aminay. Araka ny fangatana fanasorana ny immunité ny io solombavambahoaka Rajerson zany. Fa zavatra tiako ampahafantarina antsika vahoaka malagasy raha mbola mivory zany zahay de tsy azo enjena ny solombavambahoaka. Dikazay zany miandry aoriany fahavitany inona moa anaranty ny sessionnay zay zahay vo manapa-kevitra amin'io zavatra io. Ray zay faharoa manaraka zany aoka fantatsika fa raha tsatra bodiondry izy de fa tsy ilaina anay intsony ane zany raha misy proof tena ngeza be mihitsiny ananany fitsarana afaka tonga de fa miroso ry zareo tsy anjaranay ato amin'ny temeram-pirenena zay fa anjarany fitsarana no manao an'izany zavatra rany. Farany de zao na tiana na tsy tiana mila fantariny vahoaka malagasy nisy taratasy nalefany io solombavambahoaka io handravana fitondran'ny président ny fanavaozany président Mikael zany zavatra zany nisy na de misy sionjesaka hoe efatra no nakatoan'zany na efatra tsy nakatoan'zany tao amin'ny ACC tsy anjaratsika no mitsaran'zany fa nisy kosa izay zavatra zay anjaratsika vahoaka malagasy no mitsaran'zay. Fito taona nitondrany ingay rajoelona ty fireny ty, fito taona no nitondrany président Mikael président fanavaozana anty fireneny ty de njaratsika mitsapa an'izay hoe mendrika ny harodana ve ny fitondrany président Mikael taoriana mahana problème rehetra lalana fefamboary délestage fefa tsisy na rano fefa miatsara eto Madagasikara ka raha manam-piakarina zany rehetra zany université nanomboka namboarina daholo tao anatin'izay zavatra zay ny bourse nampiakarina de zay zavatra zay njaratsika vahoaka malagasy no manapa-kevitra mendrika an'izany ve ny vahoaka malagasy am'izao fotoana zao fa na de nisy ninona zavatra olazaina na nalefa tany amin'ny ACC zay tsy ananany fahefana manao an'izay zavatra zay misy kosa aloha an'izay karazana hoe fampakorotanana noentina hanaradalana zay. Mbola tsy nisy ny fivoriana nataony Ibromarch ny antenimera-pirenena hitina nalana ny immunité parlementaire ny solombavambahoaka Rajerson Antoine hatramin'ny androany. Hoy ny solombavambahoaka no sady kestera voalohany eo anivon'ny antenimera-pirenena Rina Randriamasinoro. Raha toa ka misy io fangatana avy amin'ny fitsarana io de tsy maintsy ny Ibromarch hoy izy no mivory sy manapaka izany. Ny fivorian'ny Ibromarch aloha zany raha ohatra misy zay fangatahana zay de tsy maintsy ny bureau permanent no mivory mahafantatra an'izay voalohany. De hatramin'ny androany aloha mbola tsy nisy fivoriana nataon'ny bureau permanent mahakasika an'izay hoe fanalana ny immunité zay. Zay fangatahana efa tonga mety eo niveau anontany na ohatr'izany any amin'ny secrétaire any tsy fantatro fa raha ny fivoriana aloha mbola tsy nisy ny fanatrehana ny fivoriana andraisana fanapa-kevitra ny amin'izay. Nanamafy ny tsy fisiny fanalana ny zoma solombavambahoaka ny solombavambahoaka Rajerson Antoine io ihany koa ny filoha-hevitry ny antenimera-pirenena avy eo amin'ny faritany Toamasina Fidèle Razanapiera androany. Nambarany fa mana ny fahadisoana nataony solombavambahoaka Rajerson Antoine tamin'ny fametrahana fitoriana teo anivon'ny ACC ka lasa manao serasera mivoy io resaka fanesorana immunité parlementaire io raha ny fanazavany. Permanent ve fanalana immunité Rajerson Antoine fa izy efa niantso anahy izy Rajerson Antoine mihitsy niantso anahy nanontany hoe nisy an'izany ve tao fisy tsisy an'izany tao de tokony katina eo le resaka zany rehefa za miteny aminazy hoe tsisy satria zany ke membre bureau permanent fa tsy andaingy am'izany fa ny tena marina mahana amin'ny zavatra nataony any izy ga nisy nitenin'azy andana mandeha manao zavatra fatany any amin'ny fitsarana volam-pandrehana any de tsifotra le izy androany de matahotra anao sao de misy retour any aminao le izy de enao ndray mipublier aloha hoe hoalana ny immunité. Io ke communication e manao comme izy de zay foana voiziny eo.
nambarany filoha hevitry ny antenimera-pirenenao amin'ny faritany Toamasina Fidèle Razana Peratrany fa azo atao tsara ny manala ny immunité parlementaire ny solombavambahoaka araka izay tapaka mandritry ny fivoriany i Birao Maharitra raha toa ka misy ny taratasy fangatana amin'ny fanesorana izany avy amin'ny fitsarana izay tsy maintsy soniaviny ireo mpikambana mandrafitra ny Birao Maharitra. Fa raha anala zany zay azo alana zany ary tsisy dikany akory manala zany satria mivory ny bureau permanent de rehefa miadevitra zay tokony alana satria mifady sonisa aditsona atao député ty de sorina lisy fa zay mbola tsy ranao soniana zany tsy maintsy manao sonia zay ary io tsy soni hoe soni fahatanana zany fizika mihitsy ny zavatra rehetra dia manana ny fotoanany ary zao mihitsy le fotoana fampizarana aminao dia manatitra ny araba topoky lahy finahitra topoky vavy amin'ity andro faharoa amin'ny herinandro andro fahasivy amin'ny volana jona ity hitahina kely no mafandraitsika tsy amin'ny lafiny teknika manao tantsoroka ihany keo Alain Thierry Rakotonirina namanao Roland Bruto no mitarika ny fandaharana amin'izao fotoana izao ho ataontsika aloha hevitra anankitelo ihany koa ny fampizarana aloha anaovana taridresaka satria dia mbola maharitra ora ray sasany eo ny faharitan'ny fandarantsika rehefa isan'andro zany resaka fahasalamantsika amin'ny voalohany dia miresaka ihany koa tsika ny eo amin'ny lafina ataontsika hoe fifandraisana resam-pirenena mety mahakasika ny sosialy ihany io dia ny amin'ny lafiny fahatelo tsy dia fahalavitra amin'izay ny lafiny resam-pirenena mifandray amin'ny raharam-pirenena ihany koa eny ary isan'ny vaovao anankiray misongadana ihany koa mahakasika ny fitantanana eny nivon'ny vondrom-bahoaka paritra eny moa rehefa miresaka vondrom-bahoaka paritra zany dia toy ny atao hoe CTD na ny collectivité territoriale décentralisée voaresaka ambaratonga telo izy raha anatin'ny lalam-panorenana misy ankehitriny dia ny commune zany ny faritra ary ny faritana moa zany somary hoe aingoaingona anona ihany izy io satria misoratra izy eo anaty lalam-panorenana fa tsy mbola nijoro ary tsy nampiasaina mihitsy izy hatramintsika amin'ny teny zao horesantsika kely ny amin'iny mandao aloha raisy ny tiantsy manaraka ty ndao ary allo manao any ianao irapatopoko salama magneno ndao ary tiako lazana zany ataole raharam-pirenena bo anohatra zazy de tena atokinao misy fitarana folo ny herindrana ao anaty Facebook ao tena afomba mamohatra mihitsy ny ilazany azy ao tena zany mahita hoe tena distafa ohatra ny izy ary tena mena anara-bositra hafa mitovy abiby mihitsy le raha matoa tena eo zany mahitako hoe le kolontena ny tezanyga ihany ravelona le fomba zany tena hitako mihitsy hoe tena tafa ohatra izy ary tena zava-doza satria zany fahitako anazy io raha mato io zany tena hoe mahasa ary manana karisany tena mahery vaika mihitsy napototra ny tsy metirety nataony fanjakana lasa izy zany de ny herirehetra hoa ny tena fahefahampiasana mpitondra teo aloha reo tena tokony eo amin'ny ramatoa iny zao hoe ka za zany tena mampahery an'ny ramatoa iny ary mampahery azy zany avitany asa fa tena mafy de mafy le fanendrehana ary tena inidy moa le misika tena fonjany tefa iny de mazava beke ny zavatra nyterenina hoe zaho tsisy ministra tsy managaga tsy mamoaka gaga fa fitarana manao za ka tena zany zareo le momban'le fanjakana teo aloha fa ty rahabatombo fanisondry managaga anareo fa fitarana managaga anareo fa tsy rahabatombo fanisio ka za de tena raha de zany le iklasy anareo an'le rahabato ka miandaza hoe fa tena kolontsaina malagasy hoe fa misy any le zavatra farafahakeliny tokony mba hoe tena anareo zany efa mitiny tena firenena ty fa raha hoe le klasy anareo anazy zany tena mitovy amin'le biby le fa karaha ty hoe biby maloto sotana eny ary zavatra misy moa zany iny resaka raharaham-pitsarana ny resahana teo sy ny ataontsika hoe ny olona moa zany dia malalaka izy eo anatin'ny fanehoan-keviny ndao aloha raisiny ianao ary zay ny mazava-dehibe ny toerana amin'ny raisin'ny serasera manomboka eto zany ary efa nanao fanamarena matetika an'io na ny filohan'ny fanavaozana ny republika tamin'ny fionana amin'ireny diaspora sy ny sisy ireny ndao ary raisiny ianao miaraba tompoko ndao ary allo eny tompoko fahasalamana salama tena iombona ny tena na hevitra zato isanjato na isanjato misy ny tenin'ilay miantso teo satria nahoana fanjakana ty misy moa tandapo milaza hoe fanjakana masy
nefa atao ohatrany samy mandrirondrirotra indrindra le tandapa le malahirana efa antanany raiky tafitondrarafanjakana le fa tena hita hoe tsy nahavita ninninona na fisehosehoana fotsiny de le raha matao iny ny anjehana le ministera fanavaozana moa de mpiara-mitolona ampiray antoko amin'ny any loatrany me azy hoe inaika tena fahefanao malahirana be a zay le hoe mitolona fa mitololinona eo any nahafatin'ny repoblika fahatelo foto-kevitra tena tsara mihitsy fisara-pahefana sisa fa de ilay filoha mihitsy ny endro le ronona ohatra fotsiny tamin'le géométrie variable de zalahy eo ihany sao de loza fa de administrateur civil latsaka lofidina tsy lany de manentsika anseny administrateur civil namany ihany manahirana be satona fotsy zany fa be de be le izy fa de nareo moa resaka kely ohatrany andalana zay mahenao an'ireo matobritina ny resaka momba ty panafrikanisme de ahoana izy io mety ange io raha ohatra ka lasa mampiavana le Afrika Atsimo amin'ny Nigeria sy ny Ghana reny Rwanda reny ny teratany zany ny tena panafrikanisme ny avance ikabazamanao ny adalan'ny Trump na ny atolo Poutine na ny atolo Macron reo maventy reo manilika ny vahiny zao zava-dorotra zany angenena ny leratany zao antika mahatonga ny namana mpanao gazety raha iteny hoe nitanjona de ny anambady vazaha tsy nanambady vazaha moa le raiky efa nakany 20 centimetatra de io no nataony amin'ny firenena mety nany Dubai mipetraka any sy ny sisa ale tena hoe malagasy le teny malagasy ohatrany tsy resaka manidifidina fotsiny a ka tsara aloha ny teny le rahalahy teo aloha teo a ny fandalinanareo ihany ko toy iso misaotra indrindra makasitraka maheresy ie ny amin'ilay teny malagasy teo moa zany dia anankiray heverina fa hanao randra tarihana lay nataon'ny ministry ny fampanananasa nandritry ny firaisam-pitenenany teo anivon'ny fionambe fatra-ambifolo amby zato ny OIT na ny organisation internationale du travail tao amin'ny lapan'ny firenena mikama tany Genève tamin'ny omaly tamin'ny teny malagasy ranoray nanaovana ny lahateniny efa nomena melohan'ireo atao hoe mpanatrika ny fivoriana misolitena firenena samy hafa moa ny dika teny azahoan'izy ireo ny votoatin'ny zavatra nampitain'ny Madagasikara raisina ny antso manaraka manao ana efa tena vonina izy daoara mandroso miaraba daboko allo ina ary miarabanareo de miaraban'ny ny teniny reny isorako manoka anatiniko mihitsy izy zany général Ramakavelo ny teny tena mahiny teny malagasy ranoray tsy misy teny hafa rehefa maheno ny ray aman-dreny be iny tsy zaiko mihitsy izy fa de tena mahafinaritra mihitsy hoe zany any tena malagasy mahiny teny malagasy izany raindray mbola misy teny mifangaroaro fa de isorako nahita tamin'ny Facebook ako nataony afrikana ary zaraiko tamin'ny nanamana rehetrarehetra tany hoe enaro ny teny hafa fa ny teny reninao no ambony rindra ary rehefa mamoaka zavatra ianao na manao mialatsiny fa de entre parenthèse publication de ataovy amin'ny teny reninao ko zay mila niny any ivelany any manika azy amin'ny fiteniny any anisany na diso ny tantaran'ny Madagasikara de satria tsy ny malagasy no nanoratra azy averiko tsy ny malagasy no nanoratra ny tantaran'ny Madagasikara fa frantsay sy hafa tany ohatra ny ady nisy tamin'ny frantsay sy lazainy fa malagasy guerre franco malagasy izy tamin'ny taona telo amby valopolo sy valonjato sy arivo sy ny 5 amby valopolo sy valonjato sy arivo dia ady nisy tamin'ny frantsay sy ny fanjakana merina fa tsy guerre fa tsy ady tamin'ny frantsay sy Madagasikara ny anarana Madagasikara mbola diso koa manankasy tsara ny tena anaran'ity firenena ity manankasy tsara fa ny fahenon'ny vahiny nanontany any no nandiso de zay ny hoe Madagasikara de ny anaran'ny mponina eto hoe manankasy na manankasy fa tsy zany hoe malagasy de rehefa tonga amin'ny frantsay de ataony hoe mallegasy hitanareo fantsoina zany tsy misy fandraisana mihitsy le hoe malagasy sy Madagasikara fa le hoe manankasy tsara sy ny manankasy na manankasy na mifandray tsara ohatrany hoe la France c'est français, Sénégal sénégalais, Chine chinois, Japon c'est ohatra zay toy zao ie tsika moa tsy voatery akatahaka ny avy fa mbola tsaroko eto koa misy ny tena rehefa manao latiny na valandresaka mpanao gazety ny
Andrea Matoery Zafomaleo dia isan'ny tena miteny malagasy ranoray koa izy anisanao zany fa tsy ohatsony moa zany zava-dehibe ny io ary ezaka ary nona fa itoy zany fa tsy hoe ao anatin'ity volana hanomezana lanja manokana ny teny malagasy ity irery no isongadina zany fa dia samy manao ny ezaka ny rehetra. Io koa moa zany dia tena manana toerana lehibe ao anatin'izany ny resaka fanabeazana dia ao anatin'ity fotoana na vanim-potoana iresahana momba ny fanavozana ity dia heverina fa tsy ho ambany zavatra ny fiheverana ny amin'io politika ny fanabeazana amin'ny votoatin'ny fampianarana ny tetiandrom-pampianarana sy ny sisa ny amin'ireo hoe teny andraisana anaovana teny mita amin'ny sampandraram-panjakana sy ny sisa dia mety aka-toerana lehibe ny teny malagasy manomboka eto Ndoary. Miaraba tompoko. Salama e. Miaraba. Raha vao ohatra ianao tsy mampiasa teny frantsay na ngaim-bava dia lasa hoe dia vendra zany tena ohatrany hoe fahafahana manam-pontena ny fitenena teny vahiny ary rehefa miteny amin'ny teninao io ianao amin'izay ezaka rehetra hoe fitenenanao teny vahiny dia ohatrany tsy misy olona mirarahanao impirimotsika ny tsy mizaky rehefa mba mandeha amin'ireny misika mba lazao amin'ny teny malagasy mazava apetao eo ambaravarana io ny service misy anareo dia ny anarany service misy anareo fa zavana vao miteny hoe service tonga dia soratako amin'ny teny gasy fa tsy soratako amin'ny teny frantsay zany satria nafarmasy soratako amin'ny teny gasy ohatrany gote soratako amin'ny teny gasy fa zany miatony fanakasina io tsy mahita teny hoe mety sarotra amin'ny teny hoe fivarotapanafoty mety sarotra amin'ny teny hoe mpitsabo satria ohatrany hoe mpanompisampy zany traveoko hoe dokotera dia hoe hitanao zao fahavoazana amina hoe taly directeur plazany taly fa raha vao miteny zany ianao fitaliavana zany ohatrany misy olona marary mihitsy ny sofony ny ainao zany dia zao fotsiny hoe ny atonga dia tenaintsy fotsiny hoe président ianao fa za tsy miteny hoe amin'ny teny frantsay fa président fotsiny ianao teny gasy dia ampy zay ka io rehefa nindranindrana tena ny hitako hoe fahavazana amin'iny tia ametraka hoe zato izao zato